Na deuazanyada tom ni valana retina COVID-19 dia mitony tetika sa fampandrosoana tanterahana fitondram-panjakana fotodrafitra sa samihafa notokana ny filoham-pirenena tamin'ny fandalovan'ny tao Fianarantsoa fanadihadiana vola ravoavy sy tsirakotoarson. Tokanana omaly ny toeram-pivarotana goavana galerie kômersialy ao Matiatra tao Antarandolo. Tany mpanjakana nisinisy ao Makodisy teo aloha ny toerana no navaozin'ny faritra manontolo ary nananganana ny toeram-pivarotana manara-penitra. Tetibola avy amin'ny fanjakana tantany ny faritra mitentina 1,500,000 tapitrisa ariary no nanaovana ny fotodrafitra azy. Azaka mpivarotra misa 570 ny toeram-pivarotana. Ampidibola ny faritra ny ofan'ny toerana. Raha izay natao izao fotodrafitra azy izao, izany hoe fotodrafitrasa ilain'ny vahoaka, fotodrafitrasa mampandroso ny tanàna, fotodrafitrasa mampisongadina antia Fianarantsoa ity. Hatramin'izay dia adiny lava ity Fianarantsoa ity, taralava ity Fianarantsoa ity. Fa ankehitriny kosa dia manova an'izany tsika ao anatin'izao ady amin'ny valana aretin'izao ary dia miasatsika, ary izay nisorana ny tompona araiky resa tokony, satria itia galerie kômersialy ity tokoa noa galerie kômersialy voalohany izay takany na ory ny ireo fitsizirahampahefana, izany hoe ny gouvernora manerana ny Madagasikara. Raha ohatra tsika ka mahita an'ireny galerie kômersialy ireny manerana ny Madagasikara dia ny prive ny manana an'ireny, ny prive ny mitantana an'ireny. Fa ty kosa zany araka ny tenenin'ny Andriamatoa gouvernora teo a dia ny faritra no mitantana azy a, mampidibola ho an'ny faritra miofan'izany a ary hoentina nasaovana ny vahoaka. Misy 70 izao ireo fotodrafitra samboarina na andalam-pahavitana ho an'ny tanàna ny Fianarantsoa amin'izao fitondrana izao araka ny tatitry ny ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana. Nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny tetikasa ankohonana miarana iarahana mifidy ny filoha nandritra ny diany tao Fianarantsoa. Namarana ny fitsidiam-paritry ny filoha kosa ny fanolorana amin'ny fomba ofisialy ny lohamasinina misa 3 wagon entina amelomana ny fitaterana an-dalamby Fianarantsoa Gotest. Pirenena dia anisan'ny fangatahany aponina teto Fianarantsoa izay hoe eto amin'ny Matsiatra ambony sy mifangatahan'ny olona avy any Manakara koa zany na avy any avadivady fitovinany ny hoe ny tena mampirehana izy ireo na hitaterana ny vokatra na hitaterana ny olona dia mba mila veloma ny fitaterana an-dalamby na ny FCE zany. Ka tonga eto amin'ity toerana ity tsika androany a manolotra an'ireo lokomotiva anankitelo sy ny wagon ihany koa. Satatra mbavarano any ireo fa mbola misy wagon hafa ho avy tsoela ihany koa izay anatevina an'izao fanomezana sy fanolorana ataontsika eto androany izao. Ankoatra ny fitaterana ahafahana mampiroborobo ny fizahantany ihany koa ny famerenana ny zotra. Raha ny fantatra dia mbola izy ihany koa ny wagon hafa ho tonga araka ny nampanantenainy.